Miakatra makany ankoatra. Nosoratan'i Itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Hovelomin'i Anjariliva. Vanintsoa. Miaraka amin'i Mihaja. Ariliva. Le Mec. Ary i Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahafito. Dia misaotra betsaka ry Viviane misahirana. Tsisy isaorana re e. Tsy vitan'ny nivezivezy nikarakara nandritry ny fotoana nijanonako teny amin'ny hopitaly ianao fa mbola nampiantrano anà koa. Tsy misy tokony isaoranao re izany e. Ny dokotera koa nge no nilaza hoe tsy tokony ho avela irery aloha ianao mandritra ny convalescence nao e. Dia izay ihany ve ny antony ry Viviane? Fa tediavinao hisy inona ankoatran'izay moa e? Eny e, marina ny teninao. Amin'izay izy mianadahy mba mahita ny dadany maharitra ato an-trano. Tsy hoe faly amin'ny fahavoazanao aho akory raha milaza an'izany fa tsapako ho tena mila an-drainy ireo zaza ireo e. Zay nge ry Viviane no maharatsy an'ity misaraka ity e! Ianao ihany aza dia efa mahatsapa an'izany. Andriamatoa Mirajo? Inspecteur Joro, mandrosoa aloha e! Misaotra. Hay ianao irery no ato? Ie. I Viviane mbola lasa mivoaka kely any izy. Mety efa hiverina eo angamba ka. Vaovao nentinao? Mandroso ny fikarohana ny meloka? Ka eo indrindra isika izao e! Miampy indray ny victime an'ilay mpamono olona misaron-tava. Nisy zazavavy kely tsy hita. Niampy iray hoe e? Hum. Dia inona anefa ny porofo anananareo fa io olona misaron-tava io ihany ilay naka an'ilay zaza ka? Iza ohatra no mahalala raha sendra diso lalana ilay zaza dia nahita lalana nody? Na olon-kafa mihitsy no naka azy an-keriny? Hitsika, satria naray an'ity taratasy asehoko anao amin'ny sary ity ny fianakaviana. Ao e! Oay! Tena ilay marika hita tao an-damosin'ilay ramatoa hita faty tokoa ity ato anatin'ity taratasy ity. Ee! Ary misy antony matoa nanantona anao ohatran'izao an! Antony inona Inspecteur? Mino aho fa tsaroanao daholo ny resatsika taminao nalaina am-bavany tany amin'ny hopitaly iny. Hum, tadidiko tsara daholo ka. Nanontany ahy ianao hoe misy zazavavy antsoina hoe Raissa ve tsy hita popoka? Dia hozy moa za tamin'izay hoe hum, tsy misy hoa. Ie, fa inona ilay tena tianao hatongavana ka? Te hamerina hanontany anao aho hoe ohatran'ny ahoana moa ny endrik'ilay zazavavy kely niresahanao tamin'iny? Inona anefa no mbola ilana an'izany kanefa ianao aza nilaza fa tsy misy io tovovavy niresahako io ka? Fanontaniana ohatran'ny fanontaniana rehetra ihany ny anà ka. Ka miangavy anao aho hamaly raha manana endrika ho soritsoritana amiko ianao. Humm, zazavavy sahabo 12 taona eo angamba. Zarazara fihodirana, bory volo hatreo amin'ny sorony, izay ihany angamba no azoko lazaina. Ah! Hum, dia jereo amin'izay ary ny sary eo amin'ity taratasy ombay mitady atolotra anao ity. Eo e! Oadray! To, toa sarin'ilay zazavavy hitako nitsotra tao anaty vata-paty tokoa ity asehon'ny inspecteur anaty. Ngina tsy mahateny ianao an! Satria io Raissa voalaza fa tsy hita nanomboka omaly io mihitsy ilay nosoritsoritanao tamiko teo. Omeo an'ahy mihitsy hoe iny ombay mitady iny Inspecteur a! Hum! Hum! Henjana ity marina! Tsy mampino! Tena ilay zaza hitako tanaty nofy tokoa ity! Raha tena nofy tokoa moa izany no malaza azy. Ka zao Andriamatoa Mirajo a! Hum! Tsy hiolakolaka intsony aho. Tiako tsorina ao amiko fotsiny hoe tamin'ny fomba ahoana no nahalalanao fa tsy hita io zaza io. Mahatonga saina sy mampiahiahy anay mantsy izany. Sady amin'io andro iray monja taorianan'ny nivoahanao ny hopitaly nanjavonana. Tsy haiko re ny manazava an'izany aminao ry inspecteur a! Za koa aza eto mba mba kepoka. Ha! Tena kepoka sa mody kepoka e? Tsy tranga efa fantatrao fa hiseho moa izao? Ny tianao tenenina ve zany inspecteur hoe misy ifandraisany amiko ny nanjavonan'io zaza io e? Sahako nefa ny mianiana aminao a, fa tsy mbola nahita an'io zaza io akory aho. Tsy mbola hitanao ka nosoritsoritanao tamiko? Na ny zavatra lazainao aza ange tsy mifanaraka mihitsy e! Zao ary e! Lazao raha misy zavatra fantatrao momba an'izao fanjavonan'i Raissa zao. Miala tsiny ry inspecteur fa tsy manako lazaina aminao ankoatran'ireo notantaraiko anao ireo a! Na za koa aza mantsy miezaky ny hahazo. Eny e! Avelako aloha ianao anio fa mbola hiresaka tsara isika. Ka aza miala lavitra ny renivohitra mihitsy aloha sao misy raharaha ilana anao a! Eny inspecteur a! Hijanona eto amin'ny ville eto ihany aho. Tena manafin-javatra mihitsy ilay zalahy ity fa mila raha maso tsara. Inona daholo ary ny dikan'izao e? Ny eo tsy voavaly, ny eo misesika ihany. Tsy hita araka ny nolazain'i Ramatoa Ranjahary tokoa i Raissa. Fivandrifian-javatra ve sa inona loatra e? Nefa tsy mampino ka. Tena ilay zazavavy nitsotra tao anaty vatapaty mihitsy iny. Ny tena mbola mampiasa ny saiko hatramin'izao an, dia ny hoe ho fatin'iny olona nisaro-tava mpamono olona iny koa ilay zazavavy antsoina hoe Raissa raha toa ka tsy voasakako. Hum. Nefa moa aiza no hahalalako an'izay nasian'ny olona azy sy hoe iza no naka azy an-keriny? Viviane, miandry ny fiverenanao mihitsy izao za io. Mirajo, ary ho aiza ianao izany no toa efa tsara homana ery e? Hody any an-tranoko amin'izay ary Viviane a! An? Ataoko angamba fa ampy izay fotoana nijanonako tato aminao nanampianao anah izay. Mirajo a! Za nge akory tsy mandroaka anao e! Aa! Tsy nandroaka anah tokoa ianao ka! Fa tsapako fotsiny hoe mila miaina ny fiainanao ianao. Tsy misy anah manembatsembana sady mbola misy zavatra tsy maintsy ataoko koa re a! Zany e! Hum! Raha ny fahasalamako indray dia tsy misy ahianao intsony fa efa salama tsara aho. Eny e, olon-dehibe ianao, mahalala an'izay tokony hataonao ka ataoko ahoana moa ny hitazona anao? Dia mbola mamerina ny fisaorana hatrany re ry Viviane a! Ary aleo amin'izay atomboka ny fikarohana. Inona daholo ny zava-nitranga tamin'iny alina iny mety hanampy anà? Inoako mantsy fa tsy kisendrasendra velively ny nisehoan'ireny zavatra ireny tamiko fa hanampy anà hahita ny marina. Le bus. Bus firy marina izany izy iny e? Ndraso, ndraso e, tadidiko tsara. Ah! Bus maitso tanora misy tsipika mainty. Mba bus firy ary izany? Aiza no mety ahitako ny lisitry ny bus rehetra miampy ny lokony avy? Raha hitako tsinona ny trajet isan'andron'ilay bus dia mety hoe amin'ny lalana fandehanany mahazatra iny nandehanany iny. Dia mety hoe amin'ilay lalana fandehanany mahazatra iny nandehanana iny. Dia raha izany anefa dia ahoana ka? Inona no manambara fa raha hitako dia tena ho hitako any koa ilay trano? Hein! Tena mivadika ny lohako marina ka! aho fa azoko ihany marina ilay lisitry ny bus rehetra eto an-drenivohitra, miampy ny lokony ary ny diany isan'andro. Enga anie mba ho ato. Andraso amin'izay hoe oay marina. Tena tsy misy. Tsy misy e. Ligne efa ho 200 mahery ireto ve dia tsy mba misy mitovy loko amin'ilay hitako na iray aza? Ah, misy lisitra hafa kosa kay ity amin'ny taratasy farany ity ka. Lisitr'ireo zotra nofoanana na natsahatra noho ny antony manokana. Hum. Ah, ty. Zotra X hono. Mampitohy an'ireto toerana roa ireto. 15 kilometatra eo no mandroso fotsiny. Izany hoe 30 kilometatra mahery eo izany ny aller retour. A? 15 kilometatra? Lava ange izany e! Dia fomba ahoana no ahitana trano iray amin'izany lalana lavitra be izany? Amin'io tsena mbola misitrisitrika ilay izy na amoron-dalana? Ah! Ary inona tokoa aloha izany mikoritsana ato am-paosiko izany e? Toa lakile? Tena double an'ilay lakile an'ny tranon'i Viviane ity marina. Voatondrako taty. Aleo aterina any aminy aloha alohan'ny hijereko ny lalan'io bus nofanana io e. Zotra makany ankoatra. Nosoratan'i Itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Novelomin'i Anjary Liva. Vanintsoa. Niaraka tamin'i Mihaja. Ary Liva. Le Mec. Ary i Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Mbola hitohy.